Tsisy tompony ampitso hanaovany mety toerana fandalovana eny ihany ety an-tany ka nahoana mifandrafirafila vao sy mifankahala? Mety hampalahelo an'i Jesosy Tompo malala manenina anie ka ilaozany eto. Mba mahaiza mibebaka sy mifandefitra Zay toetra ratsy azontsika renina reno malaky Fitaka sy soloky fankahalana ndao arina izany F'izay te hibebaka sy hiova de raisiny ihany Manenina anie ka ilaozany eto. Samy miambena isika rehetra, ho avy tsy am-pilazana e ny Tompo hitsara antsika ka tandremo re razoky ô sao tsy fantany intsony Alaka ny fotoana izay nomeny hisafidiana antsika Ho amin'ny fiainantsika ve sa ho amin'ny fiaina mandrakizay Manenino iaho Ailaozany eto. Samy miambena isika rehetra, ho avy tsy am-pilazana e ny Tompo hitsara antsika ka tandremo re razoky ô sao tsy fantany intsony. Alaka ny fotoana izay nomeny hisafidiana antsika ho amin'ny fiainan-tsika ve sa ho amin'ny fiaina mandrakizay? Manenino iaho ka ilaozany eto. Manaova ny mety isika rehetra, ny fiainana an-tany ko mba misy fetra. Hararaotin'ny tana mitsotra sy feo miantso malefaka. Ka tenisao manaova ny mety. Manaova ny mety isika rehetra, ny fiainana an-tany ko mba misy fetra. Araraotin'ny tana mitsotra sy feo miantso malefaka. Ka tenisao.